Namuri irepanangumbukatra si pandara amin'ny vokatra lojy na ny Black Eyes eto amin'ny faritra Boeny ny leben'ny faritra ny joma fa 28 ny volana April taona 17 sy 20 lasa teo iny tao amin'ny bloc administratif tanjona roa lehibe no antony ity fampivoriana ity ny mba hahafahany ireo mpandraharà miomana dia n'izao amin'ny fisiny ny tsenam-barotra lojy ato amin'ny faritra Boeny eo ihany koa ny hijerena ny marimaritra iraisana ho an'ireo mpisehatra rehetra voakasika amin'ny vokatra lojy na ny Black Eyes mba tsy hisy ny sakana sy ny fatiantoka. Araka ny voalaza ny talemparitra sy ny fanjifana izay anisany namonjy ity fivoriana ity fa tsy azo hidivirana intsony ny fisiny tsenan'ny lojy na ny Black Eyes ato amin'ny faritra Boeny. Ny lehibe ny faritra Boeny Andriamatoa Said Ahmad Jafar io no nitarika ny fivoriana. Efa manakaiky moa isika amin'izao fotoana izao amin'ny fotoana izay tokony ilansena ny kampanya ny vokatra Black Eyes na lojy ato anatin'ny faritra. Fa hisy amin'ity kampanya 2017 ity hisy ny marché contrôlé izay apetraka manerana ny commune izay mamokatra an'io Black Eyes io ato anatin'ny faritra Boeny. Ireo marché contrôlé ireo dia iarahana apetraka miaraka amin'ny ben-tanàna, izany hoe zareo ben-tanàna no mametra miaraka amin'ireo mpiara miasa aminy ny daty izay metimety amin'zareo, dia ireo daty ireo no alefa tia amin'ny faritra mba hahafahan'ny faritra mamoaka azy daholy, ndray hoe ireto daholy ny marché contrôlé mikasika ny fivarotana Black Eyes ary amin'andro tahaka izao. Ny faharoa napetraka ihany koa tamin'ny fivoriana androany dia fampatsiahivana marimarina kokoa ho an'ny collecteur sy ny exportateur mba hanara-dalàna, izany hoe tokony manana ny antsoina hoe attestation na attestation de collecteur na attestation d'exportateur izy ireo mba hahafahan'izy ireo miasa ara-dalàna, mba hahafahan'izy ireo ihany koa miditra ary hividy ho an'ny collecteur, hividy entana any amin'ireny marché contrôlé ireny. Izany hoe tokony ara-dalàna manana ny taratasy rehetra takian'ny lalàna na eo amin'ny resaka sehatra ny hetra na eo amin'ny sehatra ny varotra na eo sehatra amin'ity fikirakirana n'ity Black Eyes ity zany ny collecteur sy ny exportateur amin'ity campagne-n'ity. Nanaiky moa zareo isaorana azy ireo nanaiky amin'izay zavatra izay dia manomboka zao zany jerena daholo ny karazan'ny pitsopitsony amin'izay taratasy izay ho an'izay mbola tsy manana, fa izay manana moa manao régularisation fotsiny izy amin'ity taona 17 sy 20 ity. Nampifantarina nandritra ny fivoriana ihany koa ny fisiny lalànam-paritra izay mifehy ny fivarotana lojy sy ny fikirakirana izany ary efa voatsangana tamin'ny taona 1948 io lalànam-paritra io.